Vérité, action. Karakara sakafo indray tsika tanatin'ny Cuisine Break. Mahatonga an'izany action zany a, le technicien nao miteny hoe "un, deux, trois, action", de mieritreritra zany hoe fa tena hoe action be mihitsy tsika. Salama aloha nareo e. Alohantsika hikarakara quenelle de potiron indray a amin'ity anio ity. Araka izany hoe maha quenelle de potiron an'izany a, dia mila ianao potiron na voatavo moa zany a, efa eto akaiky eto, efa voakarakara tsara mihitsy. A potiron na citrouille, samy manana ny fiantsony azy ny olona rehetra. Ny mampiavaka azy dia somary asiantsika noix miaraka aminy, noix, karazana noix, karazana voanjo a, izay mety misy ao aminao ao a, hanitra tsotsotra, thym, misy persil kely alefantsika rehefa avy eo a, sira sy ny dipoavatra tsy adinoina. Dia ampandalovintsika lafarinina izay quenelle izay a, na potiron na voatavo moa. Voatavo moa zany izy raha hoe agasiana be, fa eto izy a somary miova kely a. Ary marihana etoana fa efa nomasahana ny potiron antsika, ny voatavontsika somary efa nampangotrahana. Avy hatrany dia hiditra amin'ny fikarakarana isika. Araka ny nambaranareo teo hoe tia ny potiron ty a, dia ho asiantsika sira sy dipoavatra. Asiantsika sira sy dipoavatra kely a, ary ny hanitra moa zany tsy adinointsika manaraka azy eo. Asiantsika thym, asiantsika thym kely fotsiny a, amin'izay mba mamanitra kely, tsy be dia be. Afangarontsika raha izy ity aloha, fa mialohan'izany dia ararakintsika ny voanjo ao anatiny ao. Dia andao afangaro. Amin'ny maha quenelle azy dia ataontsika amin'ny alalan'ny sotro anankiroa ohatr'izao ny fanaovana azy a, dia ho ampandalovintsika ao ambony lafarinina, dia ampandalovintsika, dia rehefa avy eo izy mahazo ohatr'izao. Dia hanao maromaro ohatr'izay aloha isika, dia endasintsika rehefa avy eo. Araka ny teneniko anareo teo, vetivety kely ny fahamasahana satria somary efa nandrahoana ny potiron a, dia quenelle. Ny quenelle moa zany ny endriny no tena mitondra ny niantsoana an'izay hoe quenelle izay a, ohatr'izao. Ampahafantarina anao fa ny potiron tena mitobaka amin'izao na ny voatavo ka dia araraoty a. Teto izy nataontsika quenelle de potiron indray a, nampiarahantsika amina karazana noix kely a, avereno fa sao mahazoa.